Ny hafatry ny hazo fijaliana. Isika rehetra rehetra ireo an dia vokatry ny hazo fijaliana daholo. Za sy ianao mba lasa mpivavaka toy izao dia vokatry ny hazo fijaliana. Izany hoe nampihaon'Andriamanitra teo am-pototry ny hazo fijalian'i Jesoa Kristy. Karazan'olona tsy mendrika hoatra ahy sy ianao nefa dia mba nampihaon'Andriamanitra teo amin'ny hazo fijaliana. Izany indray no jerentsika ao anatin'ity vidéo ity an, koa manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany aho aorianan'ny générique. Dia miarahaba antsika tsirairay avy tompoko a, tonga soa ao anatin'ity vidéo ity a, dia manonona ny fiadanan'ny Tompo amintsika tsirairay avy. Amin'izao ankatoky ny Paska izao a, dia hojerentsika ny hafatry ny hazo fijaliana. Rehefa nanandratra ny vinaigitra Jesosy dia nanao hoe vita. Aona hoy Jesosy? Vita. Ny dikan'ny hazo fijaliana, ny hafatry ny hazo fijaliana, Ny herin'ny hazofijaliana dia manambara an'izany hoe vita. Izany hoe raha tsy teo amin'ny hazofijaliana Jesosy dia tsy vita. Fa satria Jesosy nanaiky nohomboana teo ambonin'ny hazofijaliana, izay ny hafatry ny hazofijaliana hoe vita. Vita ny fampisarahana antsika tamin'Andriamanitra. Tsika rehetra ireo nge efa reserve tany amin'ny helo daholo e. Ny anarantsika efa tany daholo. Fa hoy Jesosy hoe vita. Vita ny fanoratana ny anaranao noho izany tsy ho potika intsony ianao, tsy ho rava mandrakizay ianao. Tsy azon'i Satana rohitina mandrakizay any amin'ny helo ianao. Izay tsy vitanao mihitsy ny manatanteraka anazy amin'ny ho avy, efa vitan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Izay rehetra mampitebiteby anao, efa vitan'i Jesosy daholo izany. Tsy ny fiangonana no manao azy, tsy pasteur no manao azy, fa efa vitan'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Ny ho avinao efa vitan'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Izany no atao hoe the power of the cross. Tamin'ny fotoana nitenenan'i Jesosy hoe vita dia nizara roa ny rideau tao amin'ny tempoly. Satria nahoana? Tamin'ny andron'ny Testamenta Taloha dia indray mpandeha isan-taona ny mpisorona no mankao. Tamin'izany fotoana izany dia tsy afaka manantona an'Andriamanitra malalaka ny olona. Fa satria hoy Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, vita, Dia vita ny fampisarahana antsika amin'Andriamanitra, vita ny fanelanelalana antsika amin'Andriamanitra, tsisy mpanelanelana antsika amin'Andriamanitra intsony afa-tsy Jesosy Kristy irery ihany. Noho izany, afaka malalaka mifandray amin'Andriamanitra isika. Satria taloha tamin'ny andron'ny Testamenta Taloha isika dia ny olombelona dia tsy manana alalana hiresaka amin'Andriamanitra. Tsy afaka miresaka malalaka amin'Andriamanitra. Tsy afaka mivavaka izany ny olona any an-trano. Fa mahatonga antsika amin'izao fotoana izao mba afaka manantona an'Andriamanitra na any an-trano na any am-piangonana, n'aiza n'aiza misy anao, dia ho, satria hoy Jesosy hoe vita. Tsy maintsy novitain'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana izany ny zavatra rehetra, amin'izay tsy ho vitain'i Satana intsony ny fiainantsika. Olona tsinontsinona, olona tsy mendrika toa ahy sy ianao, nefa mba namindran'Andriamanitra fo. Vita hoy Jesosy. Vavaka tsika Tompoko. Andriamanitra ô misaotra Anao zay ny amin'ny hazo fijaliana fa efa ela zay no efa saika novitain'i satana. Misaotra noho ny fitiavanao fa tsy maintsy teo amin'ny hazo fijaliana Ianao. Ny programanao an dia mifamatotra amin'izay vitanao teo amin'ny hazo fijaliana. Misaotra noho ny fitiavanao anay Andriamanitra. Misaotra Jesosy Kristy noho ny fanoloran-tenanao, noho ny fahafoizan-tenanao, ny fanatitra izay nataonao. Nanateranao ny fiainanao ho anay izay tsinontsinona teo amin'ny hazo fijaliana. Misaotra Jesosy fa efa vitanao, nosoniavinao teo amin'ny hazo fijaliana ny zavatra rehetra, ny famonjena anay, ny fananganana anay, ny fampisarahana anay tamin'i Satana. Ka n'inon'inona mbola atrehanay amin'izao fotoana izao, n'inon'inona mbola atrehako, dia afaka hanatrika ny fiainako aho, afaka hanatrika ny fiainanay izay tsirairay avy. Ampatokiana, satria efa vitanao teo amin'ny hazo fijaliana ny zavatra rehetra. Amin'ny anaranao no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Dia misaotra anao nanaraka ny vidéo hatramin'ny farany ary raha nahafinaritra anao ny vidéo dia aiza misalasala mi-liker, mi-commenter, partager.